Itasy aho omaly Tsy nahita ilay voninkazo tianao Zay indro nitondra ireo bombo gasy Ka ny mamy nomeko anao Tsy tany am-parihin'Itasy aho omaly Tsy nahita ilay voninkazo tianao Ka indro nitondra ireo bombo gasy Ka ny mamy nomeko anao Bombo mantsy Nisy loko maro Nentinao mahatsiaro ireo zava-maro nataonao taloha. Bombo mantsy no voninkazoko. Ok, ny hira ianarantsika izao dia hiran'i Lolo sy ny tariny, tonga soa eto amin'ny Acoustique Gasy daholo tsika rehetra. Lohateniny, Bombo Gasy. Dia ny intro, mampiasa gitara roa ilay izy dia asehoko anareo ilay mélodie tendren'ilay gitara voalohany sy ilay gitara faharoa. Ny gitara voalohany ohatran'izao no tendreny. Ok, A mineur. Jereo sary eto amin'ny quinzième, cinquième case eto ilay tanako. Dia rehefa avy eo G majeur. Ok. Dia tsy mijanona ela ianao fa tonga dia mankany amin'ny F majeur. Ok, izany e. Ok. Tapy izay E majeur. Fa tsy mijanona ela eo fa tonga dia miverina F. Dia rehefa avy eo E majeur fa ato. Ok, jerevo tsara ilay diagramme. Averiko tsimoramora iny. A mineur, G, F, dia rehefa avy eo E, dia miverina F, dia rehefa avy eo E. Zay. Dia ilay gitara faharoa ohatran'izao ny fitendriny an'ilay izy, ny accord mitovy ihany fa ilay mélodie na ilay voicing fotsiny no samy hafa. Ok, misy an'ity atao amin'ny huitième case ity. Iny izao ilay A, A mineur. Dia rehefa avy eo, ok, atao amin'ny septième case ianao. Raha tokony ho izy, raha tena accord feno ilay izy dia ohatran'izao. Ok, G majeur io fa ity fotsiny no tendrena. Jereo tsara. Iny fotsiny no tendrena. Ok, avy ato amin'ny basse izany ato amin'ny quatrième corde. Dia rehefa avy eo maka ato amin'ny cinquième case ianao dia mitendry F. Dia rehefa avy eo hoentina maka ato amin'ny quatrième corde, quatrième case azafady, dia E majeur. Ok. E majeur, dia miverina F. Ok. Le, le paozin'ny tanana iny tsy miova. Dia rehefa avy eo F ma-, azafady, E majeur. Ok, henonao mihitsy ity. Zay. Zay. Ok. Dia manomboka amin'izay ilay couplet. Dia eo amin'ilay hoe Tsy tany am-parihy, A mineur, Tsy tany am-parihy nitasy aho, F majeur, sy aho omaly, dia rehefa avy eo G majeur, Tsy nahita ilay, ok, Izay feeling anao fotsiny no hitondrana an'ilay arpeggio, Voninkazo, C majeur, Voninkazo tianao, ok, dia rehefa avy eo tapitra izay D mineur, Ka indro nitondra dia A mineur ireo bombo gasy dia avy eo E majeur ka ny mamy omeko anao A mineur ok iny couplet iny moa. miverina indroa dia rehefa avy eo mankany amin'ny fiverenana amin'izay izy. Dia fiverenana manomboka A mineur. Bombo mantsy. Dia ohatran'izay ny ohatran'ny fitendrin zareo anazy somary miova amin'izay le le rythme. Afaka avadibadika eo ny basse raha tianao. Bombo mantsy. Misy loko maro. A D mineur. Afaka zay. Zay tianao fa atao ohatran'izao. Hoentinao mahatsiaro. Tia G miaraka amina basse na B na tonga dia afaka ataonao G majeur zay tianao. Hoentinao mahatsiaro ireo zava-maro. Dia mijanona G eo ihany ianao. Ok. Na atao hoe izay tianao. Nataonao taloha. A C majeur. Bombo mantsy. A D mineur. Dia mijanona E majeur. Mitsatoka ohatran'izay. Mba voninkazo koa. Dia rehefa mihira an'ilay voninkazo koa, miverina mankany amin'ny intro ilay accord. Dia izay ilay hira iray manontolo. Eny ary aloha fa dia mazotoa e.